Ezakilan'ny Nanome tokony hanandratra ny asan'ny fiarovana eto an-toerana ny filoham-pirenena andriamatoa era-jonary mampianina Miantso ny rehetra ihany koa ny tenany hanaja ny lalàna velona misy eto amin'ny firenena. Tsy rafitra fa olona no olona ny firenena araka namarany filoham-pirenena era-jonary mampianina tao anatin'ny lahateny teny amin'ny fitsarana nosy laza ny filoham-pirenena fa vona ihany koa hanome lanja ny asa fiarovana. Aza mena maso ny manondro zay tsy manaraka izany etika na deontolojia izany. Eo nge manahirana amin'ity fiarahamonitsika ity amin'ilay hoe fiavanana. Za moa dia miteny an'io matetika hoe tandremo io fihavanantsika io. Raha iso amin'izay lafi mahatsara azy ny fampiarana sy ny fiarovana ny fihavanana io. Fa tsy fanarosaronana sy fanafinafenana zay zavatra tsy mety ka dia amin'ny anaran'ny fihavanana dia tsy maintsy arovako ny rahalahy sy ny anabaviko nefa dia zavatra sady tsy manaraka ny lalàna no tsy manaraka ny fepetra zay tokony atao eo amin'ny azy. Mila fahasahina zany tompo, mila fahasahina ny fijoroanareo anaraka zany fitsipipifeheza zay tsy maintsy anananareo izay. Ary manao kabara tamin'ny voalohany taona teny laza fa eto amin'ity firenena ity tsy ny lalàna ny olana, tsy ny rafitra ny olana eto amin'ity firenena ity fa ny olona no olana. Mila olona zay tena mijovo. Ary rindra zany no everiko androany fa zava-dehibe amin'ny atongavako dia nitondra izay afaka izay fa mila olona mijovo, mijoro ao anatin'ny fahamarinana ity firenentsika ity asanareo ity. Arak'izany dia miantso fanajana ny lalàna ary fijoroan'ny mpisolovava ihary ny fahamarinana ny filoham-pirenena.